Manantitra hatrany ny arahaba ho antsika rehetra any an-tokantrano any amin'ity lahady hariva ity. Ary dia manasa anao hanaraka ity fandaharan'ny météo amin'ity hariva ity. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana no jerena dia ary misimisy rahona amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny vokatry ny miha-fatanjahan'ilay anticyclone izay ary atsimon'i Madagasikara ary izany hoe mihamahazo hery izany ny alizay amin'izao fotoana izao. Vokatr'izay dia somary mafy ny fitsokin'ny rivotra indrindra aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny nosy aty. Vokatr'izany moa dia ho mafy ny onja amin'iny faritra iny ka tokony ho mailo ny mpiandriaka na tsy andriaka mihitsy amin'iny faritra iny aloha anatin'ny roa andro ho avy izao. Fa toy izao ary ny mety ho toetrantsika rahampitso. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka saika amin'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Ny aty afovoan-tany moa dia andrahona ary ho hisy zavona vao maraina izany amin'iny faritra Haute Matsiatra, Analamanga, Vakinankaratra iny. Ny faritra sisa moa dia ho maina na hifandimbiasana ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mbola ahitana orana hatrany amin'iny faritra Antalaha sy Analanjirofo iny ary aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Anosy aty. Somary andrahona kosa izany ny aty afovoan-tany sy amin'iny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsinanana iny. Faritra sisa moa dia ho maina ary hibaliaka mihitsy ny andro amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Raha ny maripana voavinavina rahampitso indray dia nahitana fidinana izany ny tapany atsimon'ny nosy iny satria dia 16 degré celsius izany aty Taolagnaro, 15 aty Tuléar. Raha ny tolakandro indray dia tsy dia nahitana fiovana firy izany fa dia eo amin'ny 20 degré celsius izao ny aty amin'ny faritra Fianarantsoa 17 izany any Antsirabe, 18 aty Antananarivo fa ny tena mafana moa dia mbola amin'iny Maevatanàna iny hatrany izay tafakatra 32 degré celsius. Ny toetr'andro amin'ireo tanan-dehibe ireto indray dia tahaka izao izany. Maina ny andro any Johannesburg sy any Paris. Andrahona kosa izany any Milan sy Bangkok ary hibaliaka mihitsy ny andro any Nairobi. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy ireo indray dia tsy nahitana orana mihitsy izy ireo izany fa maina izany, Seychelles, Comores sy Saint Denis ary somary andrahona fotsiny izany any Port Louis. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa manaraka indray. Veloma tompoko.